Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia mbola ankafalinina hatrany no hihaonana aminao eto amin'ity fandaharana mety toetry ny andro eto amin'ny televiziona malagasy ity amin'izao takariva izao. Ao anatin'izay ary dia ahitana fiakarany amin'ny ankapobeny aorianan'ny rahampitso ny maripana ambony indrindra amin'iny afovoantany rehetrarehetra iny. Raha toa ka mifanohitra amin'izay aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy dia ahitana fidinana somary misongadina izay maripana ambony indrindra izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany moa ny mety toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ahitana orana malefaka amin'ny ankapobeny satria dia mamaritra ny mety toetry ny andro ny tsokan'ny alizay aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy rehetrarehetra iny. Ahitana erika ihany koa aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny Analamanga. Ny ankoatr'izay dia Mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia mitovitovy amin'izay ihany. Mbola mitoetra ny orana malefaka miatoato aty amin'ny morontsiraka atsinanana manontolo, izany hoe miainga aty Antalaha ka hatraty amin'ny Taolagnaro iny. Mbola mandrahona raha ny erika indraindray aty amin'ny Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny Analamanga. Andrahona kosa aty amin'ny atitan'ny faritra Melaky ny ilany andrefan'ny Boeny, farany avaratry ny Miandry vazo iny ary mety arahana tandrifin-drahona kely izany rehefa ny takariva. Ny ankoatr'izay moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ho an'ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 23 degré celsius ny mafana indrindra raha ho an'ny aty amin'ny afovoantany, 22 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana, 27 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia 35 degré celsius any Mahajanga any no ahitantsika izay. Tohiantsika ho an'ny alatsinainy kosa indray ao anatin'ny tontolo andro dia mandrahondrahona mety arahana orana malefaka eny hatrany aloha aty amin'ny morontsiraky ny faritra Antalaha sy Analanjirofo Toamasina iny. Mandrahondrahona aty amin'ny Alaotra Mangoro ny Nasanana Analamanga iny. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana manodidina ny 20 ka hatramin'ny 23 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoantany, 20 ka hatramin'ny 26 ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy izay ambony indrindra izay, raha toa ka 27 ka hatramin'ny 34 aty andrefan'ny nosy. Aty ny mafana indrindra kosa dia mbola mijanona ho 35 hatrany aloha ny hafanana ambony indrindra any amin'ny faritra Boeny iny, izany hoe Mahajanga. Hamarana ny toetry ny andro ho an'ny talata kosa indray dia amin'ny ankapobeny dia misy ny zavon-tany ny vao maraina, somary mangatsiatsiaka izany ny maraina, indrindra moa fa aty amin'ny Vakinankaratra aty. Torak'izany ihany koa dia maina aloha manerana ny nosy aty amin'ny morontsiraka Analanjirofo hatrany sy Antalaha no mandrahondrahona mety arahan'orana kely. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana dia somary misongadina ny hafanana ambony indrindra aty amin'ny afovoantany, 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius, 23 ka hatramin'ny 26 ny morontsiraka atsinanana, 27 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefana. Mbola mahajanga hatrany ny mafana indrindra, 35 degré celsius. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao hatrany moa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.